Manahoana tompoko? Manahoana? Ato aminareo ve le porte 203 azafady? Ie. Ka ny porte Ah, 520 ary ambony nampidinay taty hoe amin'ilay resaka fanovana anarana. Ah, fa ovaina ahoana moa ry madama fa nga tsy rehefa anarana moa dia anarana e. Misy diso ilay izy, tato amin'ilay izy misy tsy ampy, misy litera mihoatra dia tsy mety mihitsy ilay ary amin'ny domaine fa hoe tsy mitovy hono ilay anarana. Fa ny olana zao, zay zao ry madama tsy mandray raha tsy isaky ny latsinainy sy alarobia. Latsinainy anie androany madama. Ay moa, aina e. Ka na izany aza tsy afaka ataoko anao loatra fa tsy maintsy afaka 3 volana ianao vao miverina madama vao mety satria préfet zao tsy ao fa lasa nandeha vacances. Tsisy hoe sous préfet nga na tsy haiko afaka manao ilay izy azafady indrindra. Tsisy, tsisy, tsisy e. Dia avy eo ohatrany hoe afaka 3 volana ianao zany miandry zany ko. Na raha tsy izay raha tsy mandry ianao dia tsy maninona afaka afaka mifanaraka tsika. Ia. Fifanarahana ahoana moa zany tianao tenenina? Tsy mba dia ohatrany ary mba ro etsy fotsiny nge dia efa mba afaka mandry tsika e. Bonjour, Madame Sylvie. Oui. Ah, za le namba defasan'ny porte 223 hoe akan'le Petrapetra, petrapetra, petrapetra e. Zareo tonga dia nandefa anao taty Zareo zany. nandefa anao hoe tonga dia midina izy ao Ay, tsy amin'ny maninona, ao tsy Madame maninona. Sylvie tonga dia ao amin'le porte 2. Za mbola pause aloha dia mbola hihinana yaourt kely fa sao dia hihinana ianao. Vidana tsara be mihitsy anie ny yaourt an'i Madame Virginie e. Faire maison. Ay. Sady tena tsara mihitsy ny demi écrémé. Oh, mangala, mangala, mangala e. Somary maimaika. Aza menamenatra mangala aloha dia eo dia samy vao miara-mihinana kely aloha tsika sy ndry. Anaovy anankiray ary aho e. Za koa ato variana fa misy an'ity magazine hoe Kanto Magazine zay ty hitako ato, nalefan'ny ankizy ato. Sady hita amin'ny Facebook ilay izy no manana site zareo. Any Frantsa any izy io no mpanoratra azy sy mpikarakara azy dia ohatran'ny hoe mba manandratra kely ny maha malagasy, mampahafantatra ny malagasy na tsy voatery any ampitan'ny ranomasina fa ohatran'ny hoe mampahafantatra antsika malagasy izy any ampitan'ny ranomasina. Ny olona ilay manana hitanao ilay tetikasa be ireny dia izy no mampita ireny amin'ny alalan'ilay magazine io, ny talenta malagasy, ny zavatra vita malagasy. Dia tena moa dia alefany any Frantsa any zany ilay izy mba hoe mba mba mampisandratra kely ny maha malagasy e. Misy an'ilay kialanapy iny zao mety hipoitra ao anatin'ilay izy. Dia mahafinaritra be anahy mihitsy ilay izy ato. Ie, zareo zao hankalaza ny herintaona zao zareo amin'ny 2 juillet zao dia manomana gala zareo. Dia misy olona be dia be ao tonga amin'io fety io. Za zao mbola hiteny an'ilay cousine-ko any Frantsa any mihitsy koa zao mba handeha. Za zao hiverina hiverina mankany France mihitsy aho zao afaka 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 herinandro dia mety mahatratra an'izay ihany izany. Ay ndry avy any Frantsa. Mahafinaritra kosa izany. Allez, afaka mahazo an'ilay copie. Meko reva aza matahotra e. Fa tsy mba manome goûter kely koa ve ndry na dia izany na dia na dia mba 5 euros fotsiny akia mba goûter na dia mba le mitafatafa teto fotsiny ary any. Tsy raha dia nataoko hoe mba hian'ny hery tanako sy azo tanako kely nanoratra an'ilay copie andraingaikaingana dia. Ah, mahareo koa akia. Manaraka ô. Ah, manao no. Androso tompoko. Ah, passeport gasy. Passeport azafady. Avy aiza? CDG. CDG? Tonga soa. Manaraka ny ramose ato azafady mankany amin'ny porte 2. Veloma ô. Bonjour. Oui, bonjour. Puis-je avoir votre passeport, Oui, s'il vous tenez. plaît? Merci. Alors, vous venez de quel aéroport? Paris, CDG, D'accord, CDG, merci. Roissy, CDG, oui. C'est bon. Alors, vous avez passé un très bon voyage. Tena savazavainao hatrany anaty kilotiko rehetrarehetra mihitsy zany le tanana zany ramose. Efa nandalo scan anie io avy any amin'ny aéroport nandehanako dia mbola niditra scan koa izy teto dia mbola savaina be ohatran'izao ve? Tsy maintsy savaina daholo madama fa zay ny procédure. Ka ahoana le vazaha iny toa tsy voasava akory? Ka, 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 ka izy efa, efa voasava ta, ta. Tsy mba, mba, na dia 2 euros ary dia tsy maninona hoe mandeha matao. Zay moa gasiko. Petrapetraka eo. Ah. Inona zao sakafo androany? Ny ato tonga dia valina manongo aloha. A few moments later. Azafady fa zay mbola tsisy nandray mihitsy ny commande-nay. Tsy zany fa le le vazaha teo aloha teo iny an, tao aoriananay dia izy nefa efa azo sahady ny na ny sakafony ary nenay nefa mbola tsisy nandray akory le commande. Tena miala tsiny madame fa tena be olona be mihitsy zay androany dia tena tsy araka intsony izy anina fa aza matahotra fa efa niteny efa hitako foana ianao nangatana efa niteny anao hoe ho avy aho efa efa andefasako le ankizy anankiray iny mandray ny commande-nareo. Sady ity vazaha ity koa mbola maika andeha asa fa efa niantso izy hoe somary maimaika dia izay no nandraisany anazy voaloha fa aza matahotra fa tsy maintsy misy mandray ianao. Tsy maintsy misy mandray fa inona ary ity aza matahotra amin'izany efa hitako. Tony ny miseho azy anona be ry efa tsy mandry dia any amin'ny cinq étoiles mandeha fa tsy aty aminay. Ye ho avy! Zay moa gasiko.